radio antsony filazantsara. Dia mbola faly miarabanao indray zahay ry mpiainoavana, manatenanao hazo atrano fifaliana sy fahasoavana io mpiainona ny fandaharany radio antsony filazantsara. Miaraba tompokilay, finaritra tompokivavy. Voatsinampi, fandaharana, ampaherezana sy ampiorenana ny mpiaino amin'ny finoana. Dia faly miarabanao indray zay ry mpiainoavana ary dia misaotra anao manaiky hiaraka aminay eto indray amin'ity fandaharana voatsinampy izay ny maninay ho anao ity. Tsy maintsy mitogny ny teny soa mahafaly ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra any amin'ny tanàna afako aho satria izany no nanaraha anahy. Ry Andriamanitra rainay io, misaotra sy mankalaza ary manome voninahitra anao tokoa zahay noho ny fitiavanao anay. Andriamanitra fitiavana ianao ary lehibe tokoa izany fitiavanao izany ka dia notahinao zahay ary noterizinao ka nahatratra indray izao andro anio izao. Zay ahafahan'ny mpiaino miaona aminao amin'ny alalan'izao fampelezam-peo zao. Amin'ny alalan'izao fampelezam-peo zao ihany koa no amanginay ny tokantranon'ny mpiaino tsirairay ary ianao ry Jesosy tomponay no efa niteny hoe tonono eo amin'ny trano hidiranareo ny fiadanana, koa dia tononona amin'ny anaranao Jesosy tomponay ny fiadanana ho ao amin'ny tokantranon'ny mpiaino rehetra izay miaino zao fandaharana izao. Tanterao sy amarino ary tompo ny teninao, ny amin'ny fanatrehanao ny olona mivory amin'ny anaranao, satria dia mangitahitanao tokoa zahay.
irao ny fanahy masinao ampahiratra ny masom-panahinay ahazahoanay mandre ny teninao dia ho ampy fifaliana tokoa ny Andriamanitra no iainonay sy andraisanay ny teny fiainana tolotrao ary ny zavatra rehetra atao eto anio dia engany mba ho voninahitra ho irery ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no anaovana izany fahavaka izany. Amen. Eny an-danitra no hitsinjovan'i Jehova mijery ny zanak'olombelona rehetra izy eo amin'ny fonenany no hijereny ny mponina rehetra ambonin'ny tany dia izy mpamorona ny fon'izy rehetra sy mpamantatra ny asany rehetra tsy misy mpanjaka voavonjy ny amarony miaramilany ny olo-mahery tsy voavonjy ny haben'ny heriny ny soavaly tsy azo hitokiana ho famonjena ary tsy mahavonjy ny haben'ny heriny indro ny mason'i Jehova mitsinjo izay matahotra azy dia izay manantena ny famindram-pony mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesany sy hamelona azy raha misy misary dia fanahintsika miandry an'i Jehova famonjenantsika sy hampingantsika izy fa izy no hifalian'ny fontsika satria ny anarany masina no hitokoitsika. Jehova aoka ny famindram-ponao hitoetra aminay araka ny anantenanay anao. Latsakanatiny azy nyanyawe kati uita intsuni ni hewani lana nufanirina suwe Latsakanatiny azy nyanyawe kati uita intsuni ni hewani lana nufanirina suwe Kuanzale numisi tuelana mangina haita kwa nawe Jesu sio Kuanzale numisi tuelana
lufanayani naisanayana desamimbolaudy ititany tianeka fandalufanayani naisanayana desamimbolaudy kuaisareno misy toerana mangina haitako anawe jesosio kuaisareno misy toerana mangina haitako anawe jesosio sirerakampuo mamanatungani jeso niyewanilanyane nufanirimasua oriuri sirerakampuo mamanatungani jeso niyewanilanyane nufanirimasua kuaisarenu misi tuerana mangina haitakwa nawe jesosio kuaisarenu misi tuerana mangina haitakwa nawe jesosio hoy ny kolosianina toko faharoa andininy 520 hoe ary novonono ny soratanany didy izay miampangatsika dia nesorony tsoa mihitsy zany ka nomboany tamin'ny azo fijaliana indrisy ny taratasy milaza ny elokao raha mieritreritra azy ianao dia menatra sy mamoy fo mahakivy mihitsy ny mieritreritra izany azo oharina amin'ny kantombola milaza ny trosanao ka isan'andro dia miampy ny soratrao tsy ho azo asiana tsipika noho ny fahotana vaovao sy ny tsy nahavitana izay tokony natao marina ny hoe miampanganao ny taratasy milaza ny elokao ary izay no mahasarotra azy indrindra tsy manana izay andovanao azy ianao nefa hitanao fa ny azo fijaliana mitsanganao ary ny tanan'i Jesosy no voafantsika eo ary eo anelanelan'ny hazo sy ny fantsika dia misy taratasy milaza ny elokao zava-mahagaga tokoa re zany fa nofoanana ny taratasy filazana ny elokao Jesosy no nandony trosanao tamin'ny rany tsy miampanganao intsony ny trosanao fa misolo anao Jesosy misaora dia misaora indrindra ny mpamonjy malalanao Andriamanitra tsy mandao Andriamanitra tsy mandao tsy mandao anao ka ianao mamia sy amane sotra miankavy fa Andriamanitra tsy mandao anao ka ianao mamila filasady tadonto tsy mila sifa izy te tsy mandao anao
ripanotao tsarovy fandramanitra tsy mandao andriamanitra tsy mandao e tsy mandao anao taianao maniasia mande sotramiakavy andriamanitra tsy mandao e tsy mandao anao taianao mamila finasady tadonto tsy mila zifa izy te tsy mandao e tsy mandao anao isoranao eo anandavaka mony afara ripanotao tsarovy fandriamanitra tsy mandao andriamanitra tsy mandao e tsy mandao anao taianao maniasia mande sotramiakavy fandriamanitra tsy mandao e tsy mandao anao taianao mamila finasady tadonto tsy mila zifa izy te tsy mandao e tsy mandao anao farana niraka anao isika miteny manao hoe letoriny filazantsara korenolona marobe ianao tsy mitory fa nataotry fambonao sy fera tsy namanana fenona fa vavodrona de fa mianjera risaka zao tsarovy fa nitompo te tsy mandao fa nitompo te tsy mandao e tsy mandao anao fa ianao maningatsy anao sasamiarina fa vofinganao fa izy te tsy mandao e tsy mandao anao fa ianao timinyalangalana te iverina tsasadalana fa izy te tsy mandao e tsy mandao anao radio antso ny filazantsara ary noho izany dia lazaiko aminareo hoe aza manany amin'ny ainareo dia izay hohaninareo na izay hosotroinareo na dia amin'ny tenanareo dia izay hotafianareo moa ny aina tsy mihoatra noho ny hanina va ary ny tena noho ny fitafiana tsy ntsofo ny voromanidina fa tsy mba mamafy na mijinja na mitaona ho any am-popotra ireny ary ny rainareo izay any an-danitra mamilona azy moa tsy mihoatra lavitra no ireny fa ianareo ary izy ao aminareo na dia manahy aza no mahay manampy ny andro iainany na dia kely monja aza ary nahoana no manany amin'ny fitafiana ianareo dia nio tsara ny faniriny voninkazo any an-tsaha tsy mba miasa na mamoly ireny nefa lazaiko aminareo fa na dia Solomon natao amin'ny voninahiny rehetra aza tsy mba nitafy tahaka ny anankiray amin'ireny ary raha niahitra any an-tsaha izay any anio ka atsipy ao am-patana raha-pitso no nampitafian'Andriamanitra toy izany tsy maika ava ianareo ry kely finoana dia aza manahy ianareo ka manao hoe inona no hoaninay na inona no sotronay na inona no tafianay fa izany rehetra izany dia katsahin'ny jentilisa fatratra fa fantatra ny rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia anampy ho anareo izany rehetra izany ary amin'izany dia aza manahy ny amin'ny ampitso ianareo fa ny ampitso hanahy ny azy ampy ho an'ny andro ny ratsy miseho aminy Fa mendrika
izao anome anareo fanantenanany amin'ny farany hoy ny Jeremia toko 7 andeny faraiky ambifolo. Amin'ny zanak'Andriamanitra dia misy mandrakariva ny fanantenana ny amin'ny hoavy ka ny famoiza-po ario. Aza mitahiry ny fotoana maizina efa lasa, aza mibanjina foana ny zava-manahirana, aza mamberimberikevitra ny amin'ny momba ny tenanao sy fahataonao ary ny tsy fahombiazanao. Aza tafitohina amin'ny fahadisobahana tenana. Fantatr'Andriamanitra zany rehetra zany, nefa na de zany aza dia manome anao fanantenana ny amin'ny hoavy izy. Ny heliko rehetra tamin'ny fotoana lasa dia voavela ary amin'ny andro hoavy dia misy ny fanantenana. Atoloha ireo ampelantanan'Andriamanitra ny andronao rehetra dia ho hitanao fa efa nanomana fitahiana sy voninahitra be ho anao mihoatra ho izay napoizinao Andriamanitra. Iazava mandrakariva ny lalana alehanao sady ho tanteraka miandalana ny fanantenanao rehetra. Aza mihevitra fa kely ny andro sisa iainanao fa matoki an'Andriamanitra. Anana ny tsara indrindra eo anoloanao ianao fa Andriamanitra manome fanantenana amin'ny hoavy. Hainao Jesosy ny zavatra rehetra tena hainao. Hainy Tompo eny ainy ny mandamina ny fiainako androany. Hainy Tompo eny ainy ny manafaka amin'izay manjo eny ainy tena ainy ny manao mihoatra izay no fisiko eny ainy tena ainy ny manao ayaraky zay tiny. Eny ainy ny mandamina ny fiainako androany. Ny mandamina ny fiainako androany. Hainy Tompo eny ainy ny manafaka azy amin'izay manjoa azy. Lazao mafy ary hoe eny ainy tena hainy ny manao mihoatra izay no fisiko eny ainy tena hainy.
ho atsika rehetra nininona mitranga nininona mandalo eo amin'ny fiainanao tsy sarovy fa hainy jesosy mamaha ny zavatra rehetra hainy jesosy manova ny zavatra rehetra izay tsy hainy olona tao hain'andriamanitra hain'andriamanitra ny manova ny fiainanao hain'andriamanitra ny mamonjy anao hain'andriamanitra ny manafaka anao hain'andriamanitra ny mahatanteraka ny fanirinao manao mihoatra izay no fisy eny hainy tena hainy manao azy araky inao fa mino zany koa ianao inonao koa zany Hallelujah. Hallelujah. Ny salamo fiderana. Avy aoka isika oby ho anan'i Jehova, aoka isika hanao feo fifaliana ho an'ny vatolamy famonjenantsika, aoka akeo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka hanao feno fifaliana ho anazy amin'ny firana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'ny Andriamanitra rehetra izy, eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina fa izy no nanao azy, ary amin'ny tany maina dia noforoan'ny tanany. Avy ka aoka iondrika sy ankohaka isika, aoka isika andohalika ao anatrehan'i Jehova mpanao antsika, fa izy no Andriamanitsika ary olona fiandrany sy ondry tandremany isika. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, hallelujah.
right above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. And it's not a cry that you hear tonight. It's not somebody who's seen the light. It's a chord and it's a broken hallelujah. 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 Raha tevatevaina izahay dia misaotra, raha enjehina dia miaritra, raha tenenina mafy dia mamaly teny moramora kosa. Atao toy ny faditra izao tontolo izao izahay dia faikan'ny olona rehetra mandraky ankehitriny. Korintiana 1:7-12 Asana misy kristianina maro ankehitriny izay afaka ilaza tahaka izany. Fantatra fa maro ny tevatevaina kanefa firy no misaotra sy maniry soa ho an'izay manevateva azy. Tsy misy eto amintsika ny tena fanenjehana, kanefa misy ihany ny teny maneso sy mandatsa izay ireny kristianina tao aminy. Raha avony izany ianao, moa hainao ve ny miara-milaza amin'ny Paoly hoe enjehiny sika kanefa miaritra izany? Andriamanitra ny ampianatra anao hitondra ny fahafaham-baraka nentin'i Kristy. Nefa kristianina nefa mbola maniry ho naman'izao tontolo izao dia tsy esoiny izao tontolo izao. Andriamanitra ny hanampy anao hanalavitra ny fahafinaretan'izao tontolo izao sy hanananao fahasahiana hanaiky ny finoanao an' Jesosy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana. Na dia atao toy ny fatitra izao tontolo izao sy toy ny faikan'olona rehetra azy ianao dia tsinotsinona izany raha ampitahina amin'ny hanananao fankasitrahana avy amin'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ni finoko anao tompo no mampitoro ahy, mba tsy mba ozongozona mira fakampanay. Finoko anao tompo, finoko anao, finoko anao no mampitoro ahy. Chami fu marainao, mi vavaka aminao, mametraka ny fiainako ampelantananao.
zao itsony no velona fa Kristy velona totiko fanampena miza raha nampiasaiko ny foko ahalala fahendrena sy ahita ny raharaha atao aty ambonin'ny tany fa misy tsy mahita torimaso na andro na alina dia hitako avokoa ny asan'Andriamanitra fa tsy takatry ny sain'ny olona ny asa atao aty ambanin'ny masoandro koa na dia mikely aina hitady izany aza ny olona tsy ho hitany eny na ny endry aza no manao ahafantatra izany dia tsy ho azo ny fantarina akory fa ireto dia nalatsako tato am-poko sady nodiniako avokoa ny marina sy ny endry man'ny asany dia samy eo an-tanan'Andriamanitra avokoa ary koa na ho fitiavana na ho fankahalana dia samy tsy fantatry ny olombelona fa zavatra mbola ho avy amin'ny avokoa izany rehetra izany mitovy avokoa ny manjo ny olombelona rehetra eny zavatra iray ihany ny manjo ny marina sy ny meloka ny tsara fanahy sy ny madio ary ny tsy madio ny mamono ny zavatra atao fanatitra sy ny tsy mamono ny zavatra atao fanatitra mitovy ihany amin'ny tsara fanahy sy ny amin'ny mpanota ary ny amin'ny mianina sy ny izay tsy sahy ianina izao no fahoriana amin'izay rehetra atao aty ambanin'ny masoandro zavatra iray ihany no manjo ny olombelona rehetra sady feno ratsy ny fon'ny zanak'olombelona ka fahadalana no amponiny amin'ny andro iainany ary noho ny afaka izany dia ho amin'ny maty izy mandehana any amin'ny fifaliana ny aninao ary sotroy amin'ny fo valivali ny divainao fa efa nankasitrahan'Andriamanitra ela ny asanao aoka ho fotsy mandrakariva ny fitafianao ary aoka tsy ho diso menaka ny lohanao miravoravoa amin'ny vady malalanao amin'ny andro rehetra mandalo foana izay efa nomeny anao aty ambanin'ny masoandro dia ny andronao rehetra mandalo foana fa izany no anjaranao amin'ny andro iainanao sy amin'ny fisasarana izay isasaranao aty ambanin'ny masoandro izay rehetra azony tananao atao dia ataovy amin'ny herinao fa tsy misy asa na hevitra na fahalalana na fahendrena any amin'ny fiainatsita izay alehanao Quand je vois la beauté d'un coucher de soleil, un art si raffiné révèle
Tenin'Andriamanitra sy ny famakafakana azy. Ny teny izay ho fakafakaintsika anio dia ho hitantsika eo amin'ny filazantsara ny soratan'ny Lioka, toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy mpiandry ondry tamin'izany tany izany mitoetra tany an-tsaha, nitandrina ny ondriny tamin'ny alina, ary nisy anjelin'ny tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny tompo na ilanjelatra manodidina azy ka raiky tahotra indrindra izy. Ary io ny anjely taminy: aza matahotra, fa indro milaza teny soa mafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra, fa ny mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy tompo. Ary izao no famantarana ho anareo: ianareo ahita zazakely voadidina lambajaza sady mandry ampinanambilona, ary nisy anjely maro be avy tany an-danitra niseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo, ka derin'Andriamanitra nanao hoe: voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany ho an'ny olona ankasitrahany. Voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Iza hono no nivety izany hira fiterana izany? Ny anjely hoy Lioka, mahagaga izany. Ny tanenana izany dia izao: izay ela be izay taiza moa ny toerana nisy ny anjely, moa tsy tany an-danitra va? Ary ino ny zava-panaony?
moa tsy manompo an'andriamanitra sy miderany vonina ny andro manalina va raha izany no izy nahoana re izy ireo tamin'ity indray mitoraka ity no nivoaka ny sehatra andriamanitra any amin'ny avo indrindra no deraina sy omem-boninahitra nefa ireto izy aty Betlehema no mampiakatra ny antemany izao no afatra nampilazain'andriamanitra ny zanak'Israely rehefa nidina amin'ny andro alina tany antsaha Betlehema ny anjely satria ny finanam-bilon'ny Betlehema no toerana voafidin'andriamanitra ampitoerana ny anarany voatafinofo ary satria ireo anjely efa natao hompitaridalana antsika amin'ny fanandratana voninahitr'andriamanitra dia adiditsika no mizotra amin'ny lalana efa nomban'ireo anjely ireo hoy Luka raha milaza izany eo amin'ny andininy 17 hoe ary nisy anjely marobe avy any an-danitra miseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely teo asehon'ny Luka amin'izany fa ny anjely rehefa hideran'andriamanitra dia manatona ny namany ny anjely rehefa hideran'andriamanitra dia mifanangona sy mifamory raha ampiarina amintsika izany dia toy izao tsy sitrak'andriamanitra ny mpivavaka miparitaka tsy sitrak'andriamanitra ny mpivavaka samy maka ho azy tsy sitrak'andriamanitra ny mpivavaka mitady anamasy tena any tokantranony ka manao tsidipahatra na manao tazan-davitra ny fiangonana raha tsy maintsy ilaina ny fanantonan'ny anjely hiderany voninahitr'andriamanitra dia marina tsara fa tsy ilay anjely tokana no nanatona mibetsaka fa ireo anjely marobe no nanatona ilay anjely tokana inona ny dikan'izany io anjely tokana ny seho voalohany io no voaerak'andriamanitra hitondra ny teny soa mahafaly ho an'ny mpiandrondry koa raha nanatona azy ireo anjely marobe avy any an-danitra ny dikan'izany dia eo amin'ny toerana izay nanambaran'ilay anjely tokana ny teny soa mahafaly dia eo no sitrak'andriamanitra hiderana azy sy hanandratana voninahitra izany dia manamafy eo masontsika ny mazava-dehibe ny fiangonana matoa ilaina ny fankanesantsika any am-piangonana indray mandisa-kerinandro farafaratsiny dia satria any ny toerana voafidin'andriamanitra mbo hampandrenesana ny teny soa mahafaly ho an'izao tontolo izao ary mbola terina ihany fa ao amin'ny toerana izay hitoriana ny teny soa mahafaly dia eo indrindra koa no sitrak'andriamanitra hiderana ny voninahiny sy handraisantsika anjara amin'ny fanompona azy amen. Ufitoerana arakizairinao
jiro fanazavana mahagaga. Mandeha metsena isan-kerinandro any Mahitsynoro. Tsy lavitra ny tranony lala no misy ny tsena. Noro sy lala dia mpinamanatry ny mbola fony kely ary ankizy niara-ny lalao. Tsy mifankafohy izy ireo ary indraindray rehefa avy miantsena Noro dia manararoatra mamangy amin'ny lala. Avy ny an-tsena Noro androany dia miteny rery izy eny an-dalana. Tena tao reny taom-baovao aho zao mbola tsy nahita ny lala. Andeha vidy kely aho aloha raha vao andeha ody. Adio. Iza koa zany? Ho avy eo. Ay vendriry Noro a. Mandro soa kia. Manahoana kia? Ary tratry ny taona. Fa tsy mbola niona mihitsy tariana ny taom-baovao. Manahoana kia tratry ny taona. Tena loza kia. Efa hifarana ny volana janoary vao mifankahita isika roa. Tsy afaka mandalo mihitsy afa tena sahirana. Sady raha tsy foana ane akiny andro taorian'ny taom-baovao dia kamo niantseny. Dia nasaiko nalainy teny akaikinay teny fotsiny ihany ny zavatra tena nilaina. Marina ny Andry, fa tena mba mamely mafy keo aky ilay cyclone tany iny a. Ie, tena tao anaty masiny mihitsy ane isika aky. Ava moa no anaran'izy teo. Ie, zany mihitsy ava. Isika zany mba tsy tena ninona loatra teto e. Fa ny tany Tomasina ny tena nampalahelo. Ny tany Sainte Marie koa ndray tsy tena vo mafy a. Ka fotsiny fa ny tany Ampasimbe ane hono retsy nisy vehivavy maty mihitsy lasa ny rano e. Ay, tsy reko indray zany. Zany ve? Sendra tsy nahajery tele ngambandry fa lazainy tamin'ny tele ane. Tapatapaka koa ane ny jiro tamin'ireny fotoan'ireny ka izay ngambany tsy nahitako azy. Fa hitatarako zavatra indrio a. Inona indray aky? Raha vavika aniretsika mipetraka ny Tomasiny. Ay, dia maninona? Tamin'iny cyclone iny hony a. Mbola tsy dia nandrivotra loatra ny andro fa hivariva fotsiny. Dia tsy nisy intsony ny sira tao an-trano. Dia nanolo teny ty zanany lahy hoe aleo azakazahako vetivety roneny fa aiza ve tena gravy io zany hinan-kanina tsy misy sira. Dia nalefany le rahavavindry ve izy? Nalefany. Ko tsy nety ane hono izy fa izy ve hono hinan-kanina tsy misy sira e. Dia tsy naninona akory ve? Raha nahazo le rahavaviko fenao anga ahoana. Tamin'ilay zaza nivoaka indrindriny no maty ny jiro ka tampoka teo dia maizokitroka ny tanàna. Maty daholo ny jiro teny amin'ny arabe kanefa ny zaza lasa nivoaka ny vidy sira. Koropaka tsy nisy tsy hita izay natao. Nisy labozia ihany ane hono tao an-trano fa ny andro nandrivotra dia tsy nisy nilana azy le labozia. Lampe de poche keo amin'izany mbola lany pile tsy nirehitra intsony. Soa ihany fa tadidiny hoe ao amin'ilay olona mifanilatra anao misy jiro misy tahony fitondrana azy rony sady misy fitaratra miaro manodidina. Ay, fantatro ireny ka. Lanterna ny anaran'ireny raha tsy diso a. Dia nindrana tany amin'ilay mifanolobodi-rindrina izy dia lasa nitady ny zanany. Dia ka ahoana? Hita ve ilay zaza? Tsy naninona akory ve sa ahoana? Hita ihany ka. Niteny tamin'ilay mpivarotra hono izy hoe matahotra dia nampidirin'ilay mpivarotra tao am-pivarotana. Tsy nety niala tao mihitsy. Fa soa ihany koa aloha fa fantatr' ilay mpivarotra ry zareo ary fantatry zareo koa ny fivarotana falehany dia nakany izy. Ay kosa, sotra an'Andriamanitra zany rehefa tsy naninonako. Fa natahotra le zaza. Nisy fiatraikany ihany satria tsy namelany reniny mihitsy izy. Fa nitarazoany tamin'ny akanjony teo no mandra-pihinan-kaniny hariva. Ary zao efa mba manahoana? Tsy maninona mihitsy ka. Fa mahalasa saina aho a ny resaky dry teo. Inona ki? Lay lanterna, lay jiro nalaina tao amin'ilay olona teo akaikindry zareo e. Fa maninona kosa kia? Tena tsy hitandry zareo ane hono izay natao e. Zara aza mba nisy teo akaiky teo. Tsy zany mihitsy ny toko lazaina ka. Fa inona? Mahatsiaro ny tenin'ny soratra masina ny eo amin'ny Mateo 5:7 manao hoe ianareo ny fahazavany zao tontolo zao. Isika kristiana tokoa anery Noro ka manana jiro azo antoka tsy matahotra rivotra sy orana ary manazava ny maiziny. Tena jiro izay hita ao an-tranontsika ary koa jiro hitan'ny olona izay mamanga ny tokantranontsika. Araka ny mahajiro azy dia tsy azo afenina izy.
ary dia ho tanteraka izany ilay voasoratra hoe aoka zavy eo mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo mba hitan'ny asa soa ataonareo ankalazainy indrainareo izay any an-danitra. Ry mpiaino ajaina, eto amin'izao fiainana izao dia mifamaofao ny ratsy sy ny tsara. Indraindray mandeha tsara ny fiainantsika, ohatra ny andro tsara, fa indraindray dia mandalo zavatra manahirana isika. Ao ny fahakiviana, ao ny aretina, ao ny fahadisom-panantenana, ny famoizam-po, toy ny andro ratsy misy siklonina mihitsy indraindray ka tapaka ny jiro, ary dia miaina ao amin'ny famaizinana tanteraka isika. Ho anao izay mandalo izany indrindra no nahatongavan'i Jesosy hitondra ny fahazavana eo amin'ny fiainanao, araka ny hita ao amin'ny Jaona 2:12-7. Izao tonga amin'izao tontolo izao ho fahazavana mba tsy hitoetra ao amin'ny maizina izay rehetra mino ahy. Ho antsika kristianina dia nisy fotoana iray teo amin'ny fiainantsika naharenesantsika ny Tompo nilaza hoe izao ny fahazavana izao tontolo izao, ary dia mitondra fahazavana eo amin'ny fiainanao aho. Nampisehoko ho anao fa mpanoty ianao, nampahafantariko anao fa izao dia Andriamanitra fitiavana ary te hamonjy anao. Nitondra fahazavana teo amin'ny fiainanao tamin'ny fitiavako anao sy tamin'ny namonjeko anao, ary dia mbola nitondra fahazavana amin'ny hoavinao aho tamin'ny alalan'ny fanantenana marina fa hiaraka amiko ianao indray andro any. Hatramin'ny nahafantaranao ahy sy ny niarahako taminao dia mamirapiratra ianao, ary dia lasa mitondra ny fahazavako koa ianao. Ry mpiano ajaina, ny Tompo dia efa nitondra ny fahazavany mahagaga nomeny antsika, koa dia miteny amintsika kristianina izy ankehitriny hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao, araka ny voatsoratra ao amin'ny Isaia 40:1. Ka mandehana, lazao ka ambarao ary aseho amin'izao tontolo izao any amin'ny olona mila azy izany fanazavana mahagaga nomenanao izany. Lazao fa ilay Jesosy fahazavana nanome anao izany, ary dia ny fanazavana tena mahagaga tokoa, satria dia fahazavana tsy mety maty, na misy rivotra na misy orana, ary dia na misy siklonina tahaka ny avaza mandalo amin'ny fiainanao. Trouver dans ma vie ta présence, tenir une lampe allumée, choisir avec toi la confiance, aimer et se savoir aimer, croiser ton regard dans le doute, brûler à l'écho de ta voix, rester pour le pas de la route, savoir reconnaître ton pas, trouver dans ma vie ta présence, tenir une lampe allumée, choisir avec toi la confiance, aimer et se savoir aimer, brûler quand le feu devient cendre, partir vers celui qui attend, choisir de donner sans reprendre, fêter le retour d'un enfant. Ouvrir quand tu frappes à ma porte,
savoir tout ce que tu m'apportes. Rester et devenir meilleur. Trouver dans ma vie ta présence. Tenir une lampe allumée. Choisir avec toi la confiance. Aimer et se savoir aimer. Trouver dans ma vie ta présence. Tenir une lampe allumée. Choisir avec toi la confiance. Aimer et se savoir aimer. Trouver dans ma vie ta présence. Radio Antsy ny filazantsara. Andriamanitro, Andriamanitro ianao, mitady anao fantatra aho, mangaetaetanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko. Eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano, toy izany no jereko anao tao amin'ny fitoerana masina, ahitako ny herinao sy ny voninahitro. Fa tsara noho ny aina ny famindramponao, ny molotro hideranao. Toy izany no isaorako anao raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no anatratako ny tanako, toy ny vokotsoka sy tavy no ahafokisan'ny fanahiko, ary amin'ny molotro falifaly no hideran'ny vavako anao. Raha mahatsiaro anao eo am-pandriako aho, dia mieritreritra anao amin'ny fiambenan'ny alina, fa efa namonjy ahy ianao, ary ao ambanin'ny aliko ny elatrao no iobiko, mifikitra aminao ny fanahiko.
didiwe kansu isi ani ujenyani Ansu desho we Ampitunya gyananifu Ansu desho Apilaminindrai Nyala elu nanzu Sinisentu namai Izau den izau Ansu desho Ansu desho Ampitunya gyananifu Apilaminindrai Nyala elu nanzu Sinisentu namai Izau den izau Ansu desho Satria malaleo imasoko ianao eny dia voninahitra sady tiako ny lalan'i Jehova rehetra dia famindraposy fahamarinana amin'izay mitandrina ny fanekeny. Salamo 5:20. Lalan'i Jehova rehetra dia famindrapo. Eny, izy rehetra tsy misy avakavaka. Enonao zany ry mpandeha amin'ny lalana sarotra, ianao izay feno fisalasalana sy tahotra raha mijery ny lalana eo alohanao. Aok'Andriamanitra no andidiny lalanao alehanao. Saotra atozy ianao, aza mivadika amin'ny fanekena nataonao taminy, fa raha izany dia miala amin'ilay tsy maniry afa-tsy ny ahasoanao. Ny lalan'ny tenanao dia tsy mahasambatra fa misy loza, fa ny lalan'i Jehova kosa dia famindrapo sy mahatoky. Na dia miseho maizina aminao aza ny lalan'i Jehova dia fanazavana anao izy. Raha miseho mangina ny lalany dia namanao miaraka aminao izy. Raha hamaky ny lohasahan'ny fahafatesana ianao dia tsorakazonao sy tehinao izy ka mahafatahotra anao. Todio ny lalana fa efa nidiavinao, moa efa nisy nandaozan'Andriamanitra anao ve? Azonao tondroina ve fa efa nisy lalana na dia anankiray aza izay tsy namindrano fo taminao? Matoki, ny ahasoanao ihany mataon'Andriamanitra aminao. Ny lalana izay ombanao anio koa dia tsy misy afa-tsy famindrapo avy amin'Andriamanitra.
Ny afatra ho anao. Aoka tsy rehitra ny fahadezeranao noho ny amin'ny mpanao ratsy, ary aza mialina ny mpanao meloka fa hojinjaina faingana tahaka ny ahitra izy, ka alazo tahaka ny ahi maitso. Matokian' Jehovah ianao ka manaova soa, dia onona ao amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravoa amin'ny Jehovah ianao, dia omeny anao izay irin'ny vonao. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia azy, fa ataony tanteraka ary ampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava izy, ary ny rary no anao tahaka ny taovonana. Mitombena tsara miandry an'i Jehovah ianao ka manantena azy. Hoy ny tompo, mpanompoka ianao, efa nofidiako ka tsy mba nariko. Aza matahotra ianao fa mombanao aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Eny, mitantana anao amin'ny tanana ankavanana ny fahamarinako aho, fa izao Jehovah Andriamanitrao no mitantana ny tananao ankavanana, dia ilay manao aminao hoe aza matahotra, izao no hamonjy anao. Amen. J'ai l'assurance de mon salut par la présence du Seigneur Jésus. Son sang m'a lavé, m'a racheté. L'Esprit Saint m'a régénéré. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louez mon sauveur,
parfait repos, oui, parfait bonheur. En toi mon sauveur, j'ai la paix du cœur. Je veille en attendant ton retour. Je suis comblé de ton amour. C'est mon histoire, c'est là mon chant. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur le jour durant. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur le jour durant. Je veux obéir à mon Seigneur, dans mon cœur sentir la paix de son cœur. Veiller et prier, l'attendre un jour, me laisser lier par son amour. C'est mon histoire, c'est là mon chant. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur le jour durant. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur le jour durant. Alléluia, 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 alléluia. Oh, merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Oh, merci Jésus. Je vais vous inviter à vous asseoir pour un moment. dia izany hira zany indray no entinay mamarina an'izao fandaharana izao ry mpianoavana. Mankasitraka trano ny fiarahanao taminay teto izahay ary manome fotoana anao indray amin'ny manaraka ary mametraka ny mandra-pioana ho anao eo ambanin'ny fitahin'ny Jesosy Tompo mandrakariva. Nanatotosa Jacqueline Rakoto, niarina n'olitra taminy Maolo Ravelomanana sy Paulette Ravelomanana. Veloma tompoko.